dia miditra mitapany faharoa anatin'ity fizarana momba ny fotoangasy ty sika androany a mandeha tsara ny cliqueur dia ny fiandrianan'Andriamanitra sy ny andraikitry ny olombelona voalaza namako teo fa misy olana ara-kolotsaina isika anisany mahavoantsika mahatonga antsika tsy mahavita manaja fotoana io voaresaka teo le hoe manao fotoana dia tsy dia olana tsy fahotana ny fahatarana tafitra ao anatin'ny kolotsaintsika hatramin'izay ny resaka tsiny mitody tsy te fanometsiny ny resaka fihavanana tandrovana foana soatr'izany amin'ny mamalagasy atsika zany a dia vokelitsika par rapport amin'ny ireo tandrefana izay tia kokoa an'ilay linéaire teo ohatra fa tsy vita nefa voindray mandeha tsika zany mamalagasy atsika fa izay fahavoazantsika avy any mamalagasy zay a miampy kely rehefa lasa kristianina isika satria maninona ny kristianina dia mahafantatra fa tsy tompony fotoanana izy ny olona aty ny olona tsy mino an'Andriamanitra fa ny asany no fiainany ny aktivité ny fiainany ny tanjony dia eto a dia mety anana herijika kokoa hoe fiteny anana hery kokoa anana finiavana kokoa hifehy ny fotoanany satria tsisy mpifehany eo akoatra anazy tsy misy ilay Andriamanitra ao ambony ao tsy misy ilay mpandahatra fotoana zany fa izy ihany no ankinany fiainany misy an'ilay fomba fitenana amin'ny développement personnel hoe tu es le maître de ton destin ça dépend de ton choix le choix que tu fais aujourd'hui nefa nijery reny nareo ngambany dia ny malagasy zany a voindray mandeha tamin'ilay kolotsaina teo dia tsy traité iny an'le tsy vita fitsaboana tsara iny mahakolotsaina malagasy atsika any amin'ny resaka fotoana iny a mitra tamin'ny kristianisme atsika miampy kely le olana sady mbola tsy tompony fotoana koa tsika vo may tsy olana x2 le tara tsy olana x2 le tsy manaja fotoana kely tsy indraindray rehefa nareo ngamba efa naheno daholo an'le hoe revanao fotoana ho avy vela amin'io ho avy lesy raha sitrapon'Andriamanitra ao anaty baiboly le hoe raha sitrapon'Andriamanitra jerentsika le verset rehefa avy eo tenen'ny Jakoba anazy fa isika malagasy ny dikan'le raha sitrapon'Andriamanitra ho atsika zany a mety ho avy mety tsy ho avy raha tsy ho avy a dia zay ny tiany tompo dia raha ho avy a dia aza menatsiana raha tsy ho avy fa tsy sanà le fotoana sy ny sisa azonareo le tiako tenena hoe voindrotsika zany satria voindra mandeha kristianina malagasy a dia toizatsika le izy tsy nitsaboana fa niditra tao tamin'ny kristianisme dia hojerentsika tamin'ity fizarana ny anjarako zany androany a dia ny amerina ny fotom-pampianaran'ny baiboly momba ny fotoana indrindrandrindra ny amerina ny fandanjalanjana amin'ny teny frantsay hoe équilibre misy équilibre tia ny baiboly hananatsika dia nitanjo koa amin'ity partiako ity dia hiteny hoe io équilibre io nefany a tsy hananatsika voajanahary le voajanahary tsy hoe namboarin'Andriamanitra fa tsy hananatsika tsika le voateraka naturellement zany tsy tiatsika le équilibre na tsika maka extrême maray na tsika maka extrême maray tsy ny fotoana ihany fa ny fotsika amin'ny ankapobeny tsy mahay maka an'le hoe etony mety fa hoe aiza ny itondrany foko anazy zany dia ny équilibre tadiavintsika androany dia ny équilibre alonga mampiasaiko foana le teny hoe équilibre zay malaza anazy teny gasy hoe tsara kokoa amin'le izy ny hoe ny fiandrianan'Andriamanitra dikany dia hoe mahafeny fotoana rehetrarehetra mihitsy Andriamanitra mifeny fotoana rehetrarehetra marina izay oza ny tenin'Andriamanitra hojerentsika rehefa avy eo fa tsy misaraka amin'izay ihany koa dia nomen'Andriamanitra andraikitra ny olombelona hitantana ny sahedena tao amin'ny Adama sy Eva fa hitantana ny zavatra rehetra omeny ny ressource rehetra omeny dia tafitra ao anatin'izany ny fotoana ny olana zany a ao anatin'ny saintsika dia misy azaiko amin'ny teny frantsay vetivety aloha hoe faux conflit ao anatintsika ao misy ady diso ao anatintsika ao inareo ady reo a na zany tsika mieritreritra fa mino an'Andriamanitra ahako zany hoe Andriamanitra masy mandidy amin'ny fotoanako rehetrarehetra zay tiany no mitranga zany hoe za ve zany mila mandamina za ve zany a tokony hanao ezaka hanao planina hifeny fotoanako raha fantatro fa tsy izay tiako no tanteraka
araka le ten'andriamanitra jerentsika rehefa avy eo fa izay tian'andriamanitra tsy maka ny toeran'andriamanitra ve za miteny hoe jerentsika am'le verset rehefa avy eo amin'ny heritaona anao bénéfice ohatr'izao za amin'ny heritaona ohatr'izao ny orinasako mavita an'ity prévision-ko zao ty amin'ny ray volana ny fiangonako ananganan'izao ny département tantanako ampiangonana nao an'izao sozao rehefa miteny an'izany ve a tsy mandeha alohan'andriamanitra tsy maka ny toeran'andriamanitra za ve zany ny mpandamina an'le fotoanako misy an'izay dia miady amin'izay a misy fisaina anankiray koa anatsika ao hoe za zany a mila mifehny fotoanako mila milamina ahako mila manaja fotoanako raha tiako ajaina fotoana raha teo ponctuel raha teo matotra ny fiainako a dia mila manao an'tisy ty planina ty sotra zany a inona nidiran'ny tompo amin'izany tsisy idiran'andriamanitra zany fa za manao an'le izy fa tsy andriamanitra dia hitanareo tsy mipetaka zany ao anatin'ny saintsika na le ray naturellement izy tsy mipetaka dia misy an'io dia azavaintsika nefa androany hoe faux conflit zany disy zay ady zay raha ho an'ny tenin'andriamanitra manokana no resahana tsy misy zay ady zay fa ho antsika izy a misy dia ny anjarako androany a dia ny anentana atsika zao ao anatiny a iteny amintsika hoe tsy misy zay ady zay zay fotsiny ary nena dia efa ampy dia afaka mandeha fa aloha toy izao kely any ty le ten'andriamanitra resahantsika teo a tsy fahampiana finoana ve zany a ny fanaovana planina mazava satria nahoana moa zany mila mametraka zay fanontaniana zay jereo ny tenenan'i jakoba anazy hoe ianareo izay miteny hoe anio na ampitso dia ankany ananiny zahay ary toetra any heritaona ka hividy sy hivarotra dia azo tombobaritra kanefa tsy mahalala ny ho ampitso ianareo inona moa ny ainareo fa zavona ihany ianareo zavona fotsiny anareo vapeur miseho vetivety dia levona aloha miteny hoe miara-mitentsika raha sitrapon'andriamanitra aloha miteny hoe raha sitrapon'ny tompo ka velona izahay dia ataonay izao na izao fa izao asika kely zany amin'le fiteny hoe fa izao mirehareha amin'ny fahasahianareo ianareo ratsy ny fireharehana rehetra toy izany koa izay mahalala anao soa nefa tsy manao soa dia eloka ho azy zany ozy zany i jakoba eto hoe mirehareha ataontsika miteny gasy mahazatra tsara izy amin'izay a mandona tsara mizesta ianareo manao plan be io amin'ny heritaona rehefa aveo ke mety ho faty domony tobile etsy dia hoana le amin'ny heritaona mety ve sa tsy mety zafady maka ohatra somary maizina fa miteny zany jakoba eto hoe rehefa miteny plan ianareo dia teneny foana hoe raha sitrapon'andriamanitra satria tsy fantatrareo izay tranga dia io mahatonga io zany alain'le malagasy efa nanana n'le olana ny teneniny manoa teo raha sitrapon'andriamanitra dia ho avy aho raha sitrapon'andriamanitra dia ho ataontsika le plan atsika raha sitrapon'andriamanitra dia amiroa le izy a raha tsy sitrapon'andriamanitra zany dia mety ho tarakely ahako voilà maninona no mila mandamina fotoana raha andriamanitra no masy mandidy amin'ilay fotoana inona ny lozika zany hoe andamina fotoana nefa tsy zany tsy zay tiako no mitranga to tsy lozika tokoa hoe andriamanitra dia masy mandidy amin'ny fotoana sy amin'ny zavatra mitranga rehetra miteny ozy ny oabolana andiny fahinambeny folo andiny fasivo hoe ny fon'ny olona dia mihevitra tsara ny alehany hevitra tsara ny alehany makary fa ny tompo ihany no mahalavorary ny diany rehefa tsy sitrapony tompo dia tsy mandeha io ataovy zay tianao fa tsy zay tianao no mitranga le fonao mihevitreitra zavatra anankiray a fa andriamanitra foana no mandidy hoe inona no mise passe eo andriamanitra masy mandidy a ozy ny Isaia 9:20 fasivoka hatramin'ny 70 hoe tsarovy ny zavatra taloha andriamanitra zany miteny io a tsarovy ny zavatra taloha izay efa lasa ela fa izao no andriamanitra ka tsy misy hafa izao no andriamanitra ka tsy misy tahakay izay manambaratra amin'ny voalohany ny zavatra ho avy any aoriana andriamanitra zany mandahatra an'le ligne nresahany manoa teo linéaire hoy fa andriamanitra mandahatra ny voalohany ka hatrany ariana ary manambaratra amin'ny ela izay tsy mbola natao akory ilay miteny hoe ho to ny fikasako ary efaiko sitrapoko rehetra
baiboly zany a ohatra vitsivitsy fotsiny re tenin'andriamanitra laika rehetra re tsy manana fotoana atsika aka tenin'andriamanitra na kizato androany fa ampy zatony ao a miresaka an'izay hoe izy no manapaka an'izay tiany atao a dia tsika alahatra lasa oabolana malagasy le izy taty arina hoe tsika tsy mpandahatra fa alahatra fiteny anatina matetika anatina fahoriana reny no fiteny fa avy any amin'ny soratra masina mihitsy zay hoe tsy mpandahatra isika fa alahatra ihany zany fa soratra masina tsy na ny ankinantsika io no fahamarinana ao atsika marina zany fa maso mandidy andriamanitra amin'ny fotoana fa ny olombelona koa dia manana andraikitra ny andamina tsara ny fotoanany hoy ny soratra masina ihany ilay nyteny teo hoe andriamanitra manao zay tiany amin'ny fotoana soratra masina ihany fanay masina ihany no nampanoratra ny Paoly an'ity Efesiana 5 ity hoe koa tandremo tsara izay fitondrantenanareo mba tsy ho tahaky ny adala fa tahaky ny endry ary areo tao fotoana azo anaova-tsoa fa ratsy zao andro zao misy gestion an'le fotoana nananao zany ianao izy ary arota le fotoana azo anaova-tsoa adino ve zany le teo hoe andriamanitra ihany no mandahatra amin'ny fotoana ozy ny oabolana le njerentsika voalohany teo le verset fa ao amin'ny oabolana koa nefa no misy hoe mandehanana ny vitsika ry ilay malaina ry ilay paresseux ry ilay procrastinateur ry ilay miteny hoe rapitso io ataoko io mandehanany amin'ny vitsika dinio ny fanaony ka mba endre tsara tsy manana komandy na mpanaramaso na mpanapaka izy nefa mamory ny haniny amin'ny fahavaratra ary manangona ny fihinany amin'ny fararano mahay migere fotoana noho isika mivitsika zay ny tianytenenina eo fahavaratra ny andro manomantsika de voilà de mijereva ny vitsika jereva izay fataony natura eny ozy ny oabolana fa tsy manao ohatranareo io natura mandamina fotoanany misy ordre naturel zany a resaka fotoana ozy ny salamo toko fa 7:12 hoe mampianaranay hanisa ny andronay azahoanay fohendry hanisa ny andronay azahoanay fohendry araka le andihana verset vitsivitsy teo a ireto andihana verset faharoa reto koa exemple fotsiny ohatra vitsivitsy fotsiny reto a fa ampy zato mahery koa ny tenin'andriamanitra ny andalan-tsoatra masina miteny hoe ianareo a dia antsona andamina ny fotoananareo tsy ho averiko tsony le parabole ny ohatra Jesosy Kristy tamin'le nomena talenta tsy ho averiko tsony zany a ireny exemple rehetraretreny fa ampisahivoko anareo fotsiny zany a fa misy an'izay baiko zay koa atsika ao anatin'ny soratra masina hoe alaminy tsara ny fotoana manaova planina tsy nataoko teto moa le tany amin'ny koelety izy sa oabolana fa misy mihitsy ao hoe manao planina ny olona mahomby manao plan hoe rapitso inona dia afaka rapitso inona dia hitanareo rehefa mandray an'izay itsika raha voaraisitsika zany ny tenin'andriamanitra ka tsisy arentsika tsisy gomina tsisy fafana tsisy rovidina mpijy dia sady maso mandidy amin'ny fotoana zany andriamanitra no manana andraikitra hitatana tsara fotoana koa ny olombelona rehefa raisinao ny baiboly amin'ny fahafenony zany inona zany no atao raha ny soratra masina no jerentsika soratra masina zany dia miteny fa mila mandamina fotoana isika fa miankina amin'andriamanitra koa isika ny soratra masina dia manaiky ny fitondrana zay ny idéal azonareo dikany hoe idéal dia izay tsara indrindra ho atao ny tsara indrindra zany dia mahavita anareo telo reo zany tsika roa ihany moa zany izy ny tena marina fa tia mitovy